ho aminao izay malala an'Andriamanitra sady tiany dia mbola ho ampitomboana aminao anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray Jesosy Kristy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Dia isika hideran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny salamo. Salamo fahatelo amby telopolo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Salamo fahatelo amby telopolo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy, mivaky hoe amin'ny anaran'i Jesosy irahantsika mamaky: miobo ho an'i Jehovah ianareo ireo olo-marina, fa mendrika ataon'ny olo mahitsy ny fiderana. Miderahany Jehovah amin'ny lokanga, mankalaza azy amin'ny varitory folo, miraha firam-baovao azy, mitendre tsara amin'ny feo fifaliana, fa mahitsy ny tenin'i Jehovah ary ny asany rehetra dia mahatoky avokoa. Tia fahamarinana sy rariny izy, eniky ny famindram-pon'i Jehovah ny tany. Amen. Ry Andriamanitra rainay izay ny an-danitro, indreto ny fiangonana manantona anao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao. Eny ny Andriamanitra io tonga eto koa izay amin'ity vavahadin'ny lanitra ity, hideranao, ankalazanao, ankasitraka ny asanao rehetra taminay izay voarinao, ary indrindra andray sy iain'ny teninao mba ho vatsim-panahana indray, satria ny teninao no antom-pisianay. Koa noho izany dia mideranao ny fiangonana, mankalaza sy manome voninahitra anao. Sokafin'ny molotray ry Tompo mba hanambara fiderananao ny vavanay, ary aoka ny fanahinao masina izay nomenao anay tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy mba hameno ny fiainanay tanteraka. Misaotranao koa izahay noho ny fitantananao ny fiainanay, satria na inona fahasairanana sy olana sedrainay teto amin'ity izao tontolo izao ity dia fahasoavana sy famindram-po hatrany no atolotrao anay amin'izany. Tario ary izahay mba hibanjana anao eny amin'izao anio izao indrindra ary amin'ny andronay manaraka, ary ny fanahinao anie mba hiasa mahery aty anatinay lalandava. Aizanay manolotra ny tenanay mba ho fanatitra velona, satria izany no ankasitrahanao, ary izany no heverinay ho fanimpom-pivavahana mendritsy sady tokony ataonay indrindra ry Tompo.
dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo no anaovana izany vavaka izany. Amen. Mipetraka ny fiangonana. Tonga eo amin'ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra isika ry havana, ary ho fanombohantsika izany dia ny fampianarana izay omeniny avy eo amin'ny fikambanan'ny mpiasan'ny fahasalamana. Koa mialohan'ny iakaran'ny mpanompon'Andriamanitra ety amin'ny altara dia ataontsika ny hira voalahatra 470. Ary satria tsy voaomana ny mpiasan'ny fahasalamana, tsy voatendry ny tompon'andraikitra tamin'ndrareo ka tsy tonga izy, dia teny tsotra no ataonay ho an'ny fahasalamana eto. Efa iarahantsika mahafantatra fa tsy ho avy dia ho ela ny fanakona masoandro izay ataon'ny volana, satria mifanandrify ny tany sy ny masoandro ary ny volana ao anatin'izany fiodikodonan'ny tany sy ny masoandro ary ny volana zany. Dia rehefa mifanandrify izy dia ny volana ny eo anelanelan'ny masoandro sy ny tany amin'ny 2 septambra. Koa amin'ny manomboka eo amin'ny 12 latsaka fefany eo raha lasa loha moa zany satria misy faritra hoe lasa loha, dia amin'ny 12 ora farany lasa loha indrindra izany dia anomboka izany fanakona masoandro izany. Koa mba ho fahasalamana ho an'ny masontsika dia ilaina ny manao ilay solomaso mba hiaro ilay antsoina hoe rayon ultraviolet, satria raha tsy manao izany tsika dia misy fahavoazana, mety hisy fahavoazana ny masontsika adiny 9 ao arinan'izay fanakona masoandro izay. Koa noho izany dia misolo tena ny mpiasan'ny fahasalamana izay manentana mba manao hoe manaova ilay solomaso raha azo atao, ary raha ohatra tsy hanao solomaso anao dia aza mijery ilay fanakona masoandro fa mipetraha ihany ao an-trano fa tsy maninona. Dia ho an'Andriamanitra irery ny fahasoavana sy ny fiadanana noho izany fanentanana tsotra izany, satria ny maso no jirontsika hoy ny tenin'ny soratra masina, koa dia arovo ny maso fa tempolin'Andriamanitra ihany koa izany. Dia ho tohizantsika ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra, koa dia mialohan'ny vakiteny dia ataontsika ny hira 500.
Tenin'Andriamanitra izay ho vakitsika amin'izao fotoan'izao mba ho vatsim-panahintsika dia izay hitantsika eo amin'ny Ezra toko 7 andininy 9 ka hatramin'ny 17. Ezra toko 7 andininy 9 ka hatramin'ny 17. Filazantsara ny Lioka toko 5 andininy 1 ka hatramin'ny 11. Filazantsara ny Lioka toko 5 andininy 1 ka hatramin'ny 11. Efesianina toko 4 andininy 1 ka hatramin'ny 9. Efesianina toko 4 andininy 1 ka hatramin'ny 9. Alohan'izany dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina, tianay dia tianay tokoa ianao, ary ny fitiavanao anay dia miloma mandrakariva amin'ny fitiavanao anay. Ka misaotra anao izay fa mbola nitaominao indray izay tamin'ity alahady maraina ity, andray ny teninao. Ny teninao dia lalana sy fahamarinana izoranay ny amin'ny fiainana mandrakizay. Ny teninao koa dia teny velona, teny feno fitiavana anay, ary ny teninao koa dia mbola fahazavana sy faniliny lalanay. Koa ataovy mahita fitiava amin'izany teninao izany izahay, mba hamakivakianay ny fiainanay, ary ampafantaro anay Tompo fa ny herin'ny teninao anie no hanova ny fiainanay. Koa mangataka ny fanahinao masina ary izay ho anay rehetra izay vory eto, na ho an'ny tondra ny teninao, na ho an'ny amaky, na izay mpiaino, mba samy hanovy zava-baovao avy amin'izany teninao izany ny tenanay tsirairay avy. Koa mitenena ary ianao Tompo fa mihaino izay mpanomponao. Amen. Ny teny rehetra dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny voalohany, faharoa tamin'ny taona faharoa tao aorian'ny nahatongavany tany amin'ny tranon'Andriamanitra tany Jerosalema, dia niatomboka Jerobabela zanaky Sealtiela sy Jesoa zanaky Jozadaka mba amin'ny rahalahy sisa, dia ny mpisorona sy ny Levita ary izay rehetra tonga tany Jerosalema avy tany amin'ny fahababona, ka nanendry Levita izay hatramin'ny 20 taona no miakatra, izay ho tonian'ny asa amin'ny trano Jehova. Dia niara-nitsangana Jesoa sy ny zanany ary ny rahalahiny, ary Kaldianina sy ny zanany, zanaky Joda, ho tonian'ny mpiasa amin'ny tranon'Andriamanitra, ary ny zanaky Henadada koa mba amin'ny zanany sy ny Levita rahalahiny. Ary rehefa tao aorian'ny mpiasan'ny tempoly Jehova, dia nasainy hideran'i Jehova ny mpisorona sady ny akanjo mitondra ny trompetra, ary ny Levita zanaky Asafa kosa nitondra ny kipanjona araka ny nandidian'i Davida mpanjakan'i Israely. Dia nanao hira ny famaly ireo, nidera sy nisaotra an'i Jehova izy, fa tsara izy fa mandrakizay ny famindram-pony amin'ny Israely. Dia nioby mafy ny olona rehetra raha nideran'i Jehova, satria vita ny fanondrenana ny tranon'i Jehova. Nefa maro ny mpisorona sy ny Levita ary ny lohan'ny fianakaviana,
dia ny antitra izay efa nahita ny trano voalohany no nitomany mafy dia mafy no naorona teo masony izany trano izany, nefa maro kosa no nanandratra ny feony ny oby sy ny faly ka dia tsy fantatra ny olona izay fifaliana na izay fitomaniana noho ny izany orakoraka be izany, fa ny oby mafy ny olona ka re lavitra ny orakoraka. raha nifanizina tamin'ny vahoaka mba hiaino ny tenin'Andriamanitra dia nijanona teo amoron'ny farin'ny Genezareta Jesosy, ary nahita sambo kely roa nijanona teo an-tsisin'ny farihy izy, fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasa ny aratony, ary niditra teo amin'ny sambo kely anankiray izay any Simona izy, dia nangataka taminy hiataka kely tamin'ny tany, dia nipetraka teo an-tsambo kely izy ka nampianatra ny vahoaka. Ary rehefa nitsahatra ny tenin'i Jesosy dia hoy izy tamin'i Simona, mandrosoa ho any amin'ny lalina dia alatsao ny aratonareo ahazahoana hazan-drano. Fa Simona namalaka nanao hoe, Tompoko, nandritra ny alina no efa nikelezana iaina, nefa tsy nahazo na inona na inona, kanefa noho ny teninao dia alatsako ihany ny arato. Ary rehefa nataony izany dia nahazo hazan-drano be dia be izy, ka efa nisitritra ny aratony. Ary izy nanatsika ny namany izay teo amin'ny sambo kely hafa mba ho avy hanampy azy, dia avy ireny ary nofenony ny sambo kely roa ka efa saiky nilentika. Ary rehefa hitan'ny Simona Petera izany dia niankohaka tamin'ny tongo Jesosy izy ka nanao hoe, Tompoko, mialahy amiko fa olomeloko aho, fatalanjony izy izay rehetra teo aminy no ny haben'ny hazan-drano izay azony. Ary toy izany koa Jakoba sy Jona zanaky Zebedio izay niombon-draharaha tamin'ny Simona, dia hoy Jesosy tamin'ny Simona, aza matahotra, hatramin'izao ankehitriny izao dia olona no ho azonao. Ary rehefa nampiantsona ny sambo kely teo an-tanety izy dia nahafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka an' Jesosy. Ary izy no nanome ny sasany ho an'ny apôstôly, ary ny sasany ho an'ny mpaminany, ary ny sasany ho an'ny evanjelistra, ary ny sasany ho mpiandry sy mpampianatra, ho fanatanterahana ny olona masina ho amin'ny asan'ny fanompoana amin'ny fiangonana, ho amin'ny fampandrosoana ny tenan'i Kristy, mandra-pahatonga antsika rehetra ho amin'ny firaisan'ny finoana sy ny fahalalana tsara ny zanak'Andriamanitra, ka ho lehilahy lehibe mahatratra ny ohatra ny alehiben'ny fahafenoan'i Kristy, mba tsy ho zaza intsony isika ka ilangilana sy ampitambolombolen'ny rivotry ny fampianarana samihafa rehetra amin'ny saim-petsy ataon'ny olona sy ny fahendreny hahatanteraka ny hevitry ny famitahana, fa mba hanaraka ny marina amin'ny fitiavana ka hitombo amin'ny zavatra rehetra ho an'izay loha dia Kristy. Izy no hitombon'ny tena rehetra izay akambana sy ampiraisina tsara noho ny fifanompon'ny isantoniny araka ny fiasan'izay rehetra momba azy amin'izay mety ho anjara asany avy ka hampandrosoan'ny tenany amin'ny fitiavana. Ray masonao, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Mialohan'ny hitondran'ny mpanompon'Andriamanitra ny teniny amintsika dia andeha hiara-mitsangana isika hanatanteraka ny hira voalahatra. Tuluri
Miaraka ny fiangonana. Ho aminareo ny ry havana ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray zanaka ary fainay masonao, tsy mitsahatra ny misaotranao zahay, tsy mitsahatra ny mideranao zahay, satria mbola hiteny aminay indray ianao amin'ny alalan'ny teninao. Ny teninao izay hainao an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho anofo rehetra. Ny teninao izay mitondra fahariana vaovao ho anay ary mampahery anay. Koa sokafa ny fonay Tompo, andraisanay izany teninao izany ary ampianaro izay mba andrakitra izany teninao izany aty-ponay, mba ahafahanay mampiatra izany eo amin'ny fiainanay manontolo. Dia mino izay Tompo fa anome zava-baovao anay indray ianao amin'ity anio ity, amin'ny alalan'izany teninao izany, ary tena hiteny aminay tokoa ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ilay teny velona no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Luka 5, andiny voalohany ka hatramin'ny faha 12. Tenin'Andriamanitra izay efa novakina tamintsika teo izany tenin'Andriamanitra izany, ary ao anatin'izany no akana ny afatra ho antsika amin'ity alahady maraina ity. Ity Luka 5, andiny voalohany ka hatramin'ny faha 12 ity dia milaza ny antson'ny Jesosy ny mpianatra voalohany. Milaza ny antson'ny Jesosy ireo mpianatra voalohany. Fa raha mamaky ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo isika dia manazava ny fomba nandraisan'ny vahoaka ny fampianarana izay nataon'i Jesosy. Ary ao anatin'izany sady no andraisantsika ny avatra voalohany manao hoe aoka ianao liana amin'ny tenin'Andriamanitra. Aoka ianao liana amin'ny tenin'Andriamanitra. Voalaza eo amin'ny andiny voalohany ry havana fa indray andro i Jesosy raha ilay nijanona teo amoron'ny farihin'i Genesarety iny izy dia nitangorona ny vahoaka. Dia vahoaka te hihaino azy, vahoaka te hihaino ny tenin'Andriamanitra. Hoy ny dikateny ombonana eto Madagasikara amin'io andiny voalohany hoe indray andro Jesosy raha ilay nijanona teo amoron'ny farihin'i Genesarety iny dia nitangorona ny vahoaka te hihaino ny tenin'Andriamanitra. Arak'izany ry havana, dia liana ireto vahoaka ireto hihaino ny tenin'Andriamanitra. Tia fantatra izay ambaran'i Jesosy izy ireo ka nitangorona teo amin'i Jesosy. Izany fitangorona ny vahoaka teo amin'i Jesosy izany dia mampiseho ny fahazotoan'ireo, mampiseho ny fahalinan'izy ireo hihaino ny tenin'Andriamanitra. Te azo zava-baovao avy amin'i Jesosy ireto vahoaka ireto ry havana, ka izany indrindra no nahatonga azy hitangorona teo amin'i Jesosy raha teo amoron'ny farihin'i Genesareta i Jesosy. Fantatra izy ireo fa manan-kambara amin'izy ireo Jesosy, dia tsy nisalasala izy fa nitangorona, nifanisina teo anatrehan'i Jesosy. Ino ary nataon'i Jesosy raha nahita ny vahoaka nitangorona izy? Hitan'i Jesosy fa nisy sambo kely roa ny antsona teo amoron-drano. Araka ny voalaza dia nidina nanasa ny arato ny mpanarato ka ilay sambo kely sa no teo. Nataon'i Jesosy dia niakatra teo amin'ilay sambo anankiray Jesosy, ary araka ny voambara dia sambon'i Simona Petera io. Ary teo amin'io sambo kely io izy no nipetraka ampianatra ny vahoaka. Arak'izany ry havana dia nahita hevitra tsara Jesosy satria nampiasa ny sambo kely izy ho pulpitra
hitorian'ny tenin'Andriamanitra amin'reto vahoaka efa liana anambarany ny hafany ireto. Koa voalaza fa rehefa nampianatra Jesosy dia tena gaga ny olona noho ny zavatra notoriany sy ny fahagagana nataony. Hitarak'izany ry havana fa nahazo isainy iriny ireto vahoaka nitangorona ireto, liana ireto vahoaka ireto anambarany Jesosy ny teniny, liana ireto vahoaka ireto hiaino ny tenin'Andriamanitra ary hita eto fa tsy verimaina ny hetsika nataon'izy ireo, voavaly ny etaetan'izy ireo satria gaga izy ireo noho ny zavatra notorian'i Jesosy taminy sy ny fahagagana nataon'i Jesosy taminy. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, mampieritreritra antsika ny zava-misy teto amin'reto vahoaka ireto, ka manahoana ny fahazontsika miaino ny tenin'Andriamanitra. Raha tonga eto amin'izao tempolin'Andriamanitra izao isika, inona no mahatonga antsika ho tonga eto isaky ny alahady maraina toy izao? Liana te hiaino ny tenin'Andriamanitra tokoa ve ianao raha tonga amin'izao tempolin'Andriamanitra izao? Tena mangetaheta ny tenin'Andriamanitra tokoa ve ianao? Nohona ny tenin'Andriamanitra ve ny fanahinao? Tsarovy ry havana fa manakambara aminao Andriamanitra no efa ny aloha lalana tonga eto amin'ity toerana ity ary manakambara aminao izy fa ianao ve tena mangetaheta izany tenin'Andriamanitra izany? Tena mangetaheta an Jesosy ve ianao raha tonga amin'izao tempolin'Andriamanitra izao? Tsarovy fa raha tena mahatsiaro fa te hiaino ny tenin'Andriamanitra ianao, raha tena mangetaheta ny tenin'Andriamanitra ianao, raha tena manam-paniriana te hafantatra izay tian'Andriamanitra ambara aminao ianao dia tsy ho avelan'Andriamanitra ho hafa-maina, fa ahita tokoa ny fahatsaran'Andriamanitra, ahita tokoa ny zava-mahagaga izay ambarany io tenin'Andriamanitra io aminao, tahaka ny zava-nisy teto amin'reto vahoaka ireto. Gaga izy ireo noho ny zavatra nambaran'i Jesosy, gaga izy ireo noho ny zava-mahagaga nataon'i Jesosy taminy. Mety amin'ny alalan'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra na mety amin'ny alalan'ny toriteny ihany koa ry havana no hitenenan'Andriamanitra aminao. Koa arak'izany dia ataovy zava-dehibe ny famakianao ny tenin'Andriamanitra, ataovy zava-dehibe ny fiainonao ny toriteny, ataovy zava-dehibe ny fanatrehanao ireny fotoana tokony fiangonana anatanterahana fampianarana maro isan-karazany ireny. Tsarovy fa mahita ny etaetanao Jesosy hoe ianao io dia te hahita azy, te hafantatra marina ny momba azy, voninana indray izay ambaran'Andriamanitra tokoa ary ve ianao fa izy dia manakambara aminao. Arak'izany ary havana dia aoka ho taonao zava-dehibe ny tenin'Andriamanitra satria ao anatin'izany no hitenenan'Andriamanitra aminao sy hanambarany ny zava-mahagaga izay tiany atao eo amin'ny fiainanao. Raha miverina amin'ity lioka toko 5 ity ihany isika ry havana dia hita fa manomboka eo amin'ny 14 dia nivadika ny tantara. Voalaza eo amin'ny 14 ny hoe ary rehefa nitsahatra ny teny Jesosy dia hoy izy tamin'ny Simona, mandrosoa any amin'ny lalina. Manomboka eto ry havana ny tantara momba ny fiantsoan'i Jesosy ny mpianatra. Izao no teny ampiasain'i Jesosy eto, mandrosoa ho any amin'ny lalina. Izany no teny nataony tamin'ny Petera. Nisy zavatra roa nanairana ny Simona Petera raha nahare io teny io izy. Satria nahoana? Voalohany dia kivy izy satria nanarato nandritry ny alina izy araka ny voalaza fa tsy nahazo na dia kely akory aza. Ny faharoa, tsy mpanarato Jesosy araka ny hevitry Petera ka tsy mahalala fa amin'ny ainandro ane ka tsy fotoana azona azy andrano satria tao anatin'ny andro io fotoana io. Kanefa iendrehana nefa Petera satria nanaiky anaraka ny tenin'i Jesosy izy.
raha ho Jesosy taminy hoe mandro soa ho any amin'ny lalina. Vokatra izany fankatoavan'ny Petera ny teny Jesosy izany ry havana dia nahazo asan-drano maro be izy ary saiky nanimba ny aratony izany. Noho ny habetsahany asan-drano azo dia niantso sambo hafa ihany koa izy satria be loatra ireo asan-drano azo ary samy feno ny sambo roa izay nampiasaina vokatra izany sady saika nyletika aza araka ny voalaza ny ten'Andriamanitra. Fa inona ry havana no zavaniseho teo anatrehan'izany? Inona no zavaniseho tamin'ny Simona teo anatrehan'izany fahagagana nataon'i Jesosy izany? Voalaza eo amin'ny 15 fa raha nahita izany Simona Petera dia niakoka teo tongotry Jesosy izy ka nanao hoe Tompoko, miala amiko fa olomeloko aho. Tompoko miala amiko fa olomeloko aho. Teo anatrehan'ny zavatra nataon'i Jesosy tamin'i Petera ry havana dia izany no teny nivoaka tao am-pon'i Petera. Izany no teny nivoaka teo am-bavan'i Petera. Ary izany ihany koa ry havana, ny olona nehoan'Andriamanitra zava-mahagaga dia mahatsiaro ny tsy fahamendrehany, mahatsiaro fampanonta izy. Tompo, alaviro aho fampanonta, hoy ny diema raha nandika io teny io izy. Izany ry havana dia manambara fa niaiky ny tsy fahamendrehany Petera rehefa nahita ny zava-mahagaga nataon'i Jesosy taminy. Niaiky izy fampanonta. Ary izany ihany koa ry havana no hidirantsika amin'ny havatra faharoantsika ao anatin'izao ten'Andriamanitra izao hoe mahatsapa ny tsy fahamendrehanao eo anatrehan'Andriamanitra ianao raha manao zava-mahagaga eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Mahatsapa ny tsy fahamendrehanao eo anatrehan'Andriamanitra tokoa ve ianao manoloana ny zava-mahagaga izay ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Ny zavatra tsapan'i Petera raha hitany ny fahagagana nataon'i Jesosy satria araka ny hitantsika eto dia hoe hatramin'ny alina izy dia tsy nahazo asan-drano mihitsy. Nefa rehefa niteny tamin'i Jesosy hoe alatsao any amin'ny lalana ny aratonao dia nahazo izy. Ary nahatsapa Petera fa tena nanao zava-mahagaga teo amin'ny fiainan'Andriamanitra. Ary teo anatrehan'izany dia tsapany fa tsy mendrika izy, tsapany ny fahotany. Ary izany no nahatonga azy nampiasa an'ilay teny hoe miala amiko fa olomeloko aho. Fantatry Petera tao anatin'izany ry havana fa nanana fahefana tamin'ny zavaboary i Jesosy, nanana ny herin'Andriamanitra i Jesosy ary tsapany tao anatin'izany fa izy tokoa ny Tompo, mahay ny zavatra rehetra izay tsy hain'ny olombelona atao. Tsarovy tsara fa i Petera dia anisan'ny manam-pahaizana tamin'izany fanaratoana izany. Nefa teto dia tena niaiky izy, ny maha-Andriamanitra an'Andriamanitra. Niaiky izy fa ity Jesosy ity dia tsy mpanarato akory. Nefa mahafantatra, nefa afaka mampahazo asan-drano be azy. Ry havana malaretra amin'ny Tompo, nahatsapa ny tsy fahamendrehan'ny Petera, nahatsapa fampanonta izy. Miala amiko i Petera tamin'i Jesosy. Tsy mendrika ny toetra eo amin'ny fanatrehanao aho, hoy ny dika teny hafa raha manambara ity teny nambaran'i Petera ity. Fandehany ry havana, hitarihanina ny saintsika dia hojerentsika ny fomba filazan'ity mpandinika iray ity. Raha nilaza io fomba fitenin'i Petera io izy. Raha nilaza ny hevitry ny Petera izy ka niteny mihitsy izy hoe raha ampitahina fitentsika ankehitriny io izy dia izao no teny navoaka ny Petera teo am-bavany. Dia hoy ity mpandinika iray hoe raha ohatra ozy izy, hoy izy, olona tsy mahay, olona tsy mahay loatra taloha izy, ny any haiko
dia ny fomba mpanarato tia kosa izy ny zavatra hafa kanefa tsy mahatoky tena loatra aho. Ny fikasako dia tao ihany kanefa tsy nahatanteraka izany aho. Nanana fahasarana nataony olo-kafa rehetra ozy izy fa na dia izany aza dia tsy naharitra tamin'ny zavatra sasany nataoko. Tamin'izany dia niditra tamin'ny fiainako Jesoa ary nataony hosakaizany aho. Noho izany dia tsy tiako nanao zavatra tsy akasitrahany ary na dia manao ratsy matetika azao dia fantatro tokoa fa tia izy. Fantatro fa mahamampiova izy mba ho tahaka ny olona manana ny maha izy azy aho. Izany ry havana no tenin'ity mpandinika anankiray raha nanambara ny tao am-pony Petera izy tamin'io fotoana io, izay manambara indrindra fa tsy mendrika i Petera, manambara indrindra fa olombelona ihany koa Petera ka mpanonta, tsy mendrika eo anatrehan'Andriamanitra, tsy mendrika manoloana ny fahatsaran'Andriamanitra, manoloana ny fambonian'Andriamanitra. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, miombon-kevitra amin'ny Petera fehinao ankehitriny ary miombon-kevitra amin'ilay mpandinika iray teo, tsarovy ry havana fa tsy olomeloka mihoatra ny hafa akory Petera. Olombelona ihany izy, tahaka ny olombelona rehetra ihany izy, dia mpanota. Tsarovy fa olona mpanota tahaka ny olombelona ihany Petera ary tsy mendrika ny eo anatrehan'i Jesoa Kristy. Raha ampitahina amin'ny Jesoa Kristy izy dia hita hoe mpanota ary tahaka izany ihany koa isika eo anatrehan'Andriamanitra. Izany ihany koa ry havana no aoka ho saintsika fa mpanota eo anatrehan'Andriamanitra isika. Tsy mendrika isika eo anatrehan'Andriamanitra ary tokony hiaika izany eo anatrehany isika. Tsarovy fa raha misy olona mbola tsy mahatsapa izany tsy famendrehany sy fahotana izany eo anatrehan'Andriamanitra dia azo lazaina fa tsy mbola mahafantatra an' Jesoa Kristy izy. Mbola tsy mahafantatra an' Jesoa Kristy izy raha ohatra ka tsy mahatsapa izany tsy famendrehany izany, raha ohatra ka mbola tsy mahatsapa izany mampanota azy izany. Satria nahoana? Raha tena mazava amintsika tokoa ny toetra an' Jesoa, raha tena mazava amintsika ihany koa ny asa mahagaga ataon'i Jesoa, dia tena atsapitsika hoe tsinotsinona eo anatrehany. Manoloana ny fahamasina sy ny fahamarinany dia atsapitsika hoe tena hoe mpanota, tena hoe tsy marina eo anatrehany. Arak'izany ry havana dia tokony andini-tena isika manoloana ny asan'Andriamanitra izay velariny eo anatrehantsika. Andriamanitra izay maneho ny asa mahagaga eo amin'ny fiainantsika isan'andro, mba tsapanao ve izany asa mahagaga ataon'Andriamanitra izany. Ary raha mahatsapa izany asa mahagaga ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao izany ianao dia tokony ahatsapa fa tsy mendrika eo anatrehany, mpanota eo anatrehany, ka tokony hiaika izany eo anatrehany ihany koa. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, aoka andini-tena isika ka ahatsiaro ny asa mahagaga izay ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika ary hiaiky ny tsy fahamendrehantsika eo anatrehany tahaka ny izay nataon'i Petera eto. Fa eo anatrehan'izany ry havana, na dia mpanota aza i Petera, na dia nananeo izany tsy fahamendrehana izany teo anatrehan'i Jesoa ara izy dia raisin'i Jesoa ho mpiara-miasa aminy, raisin'i Jesoa ho mpiara-miasa aminy. Ary izany ihany koa no hafatra ho anao ankehitriny manao hoe raisin'i Jesoa ho mpiara-miasa aminy ianao, raisin'i Jesoa ho mpiara-miasa aminy ianao. Nahary ny toriteny nataon'i Jesoa Petera sy Jakoba ary Jaona ry havana tahaka an'ireo voalaza teo aloha ihany. Hitan'izy ireo ihany koa ny fahagagana nataony satria izy ireo dia nahatsapa izany dia tamin'ilay nampahazoan'i Jesoa asan-drano azy ireo izany. Tamin'izany dia nilaza taminy i Jesoa nanao hoe aza matahotra
hatramin'izao ankehitriny izao dia olona kosa no azonao. Aza matahotra hatramin'izao ankehitriny izao dia olona kosa no ho azonao. Izany no teny nataon'ny Jesosy tamin'ny Petera. Teny fiantsony io ry havana, ary nazava tamin'ny Petera sy ny namany fa Jesosy no niantso azy mba ho mpiara-miasa aminy, mba hiara-dia aminy. Ka teo anatrehan'izany dia niala tamin'ny asany ireto mpianatra ireto. Navelany ny sambo kely sy ny aratony, ary samy lasa nandeha niaraka tamin'i Jesosy izy ireo. Farany ry havana, fantatra fa olon-tsotra ihany ireto mpianatra natsoiny Jesosy ireto. Araka nampareto dia hoe mpanarato izy ireo, olona nahantra izy ireo. Tsy maintsy niasa mafy izy ireo ary niaritra amin'ny mafy. Tsy nahay taratasy akory izy ireo, ary samy avy any Galily izay faritany tsy nandroso indrindra tao amin'ny Israely. Ny zava-misy anefa dia natsoiny Jesosy izy ireo hanampy azy amin'ny fanorenana ny fanjakany. Natsoiny Jesosy izy ireo ho mpiara-miasa aminy. Hoy Jesosy tamin'ny Simona Petera sy Andre hoe ataoko mpanarato olona ianareo. Ataoko mpanarato olona ianareo. Hitantsika eo amin'ny 7:10 izany. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, ny talenta voajanaharana reto mpianatra ireto eto no nalainy Jesosy ka novainy ho azo ampiasaina amin'ny asa fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Ny talenta voajanaharana izy ireo no nalainy Jesosy ka novainy ho azo ampiasaina amin'ny asa fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Toy izany ihany koa isika ry havana, raha sy ny Jesosy ianao sy ny talenta nomen'Andriamanitra anao ary ny fahaizana nananao ka hovany ianao ho mpianatra tena ilaina ho mpianatra tena ilaina anatanteraka ny asany. Io asanao io fahaizana mampalalana nomen'Andriamanitra anao io talenta nananao io fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra anao io dia ataon'Andriamanitra ho fitaovana ampiasainao ho fampandrosoana ny fanjakany. Satria tahaka izany no nataony tamin'ireto mpianatra reto. Raha mpanarato ireto mpianatra reto dia novany izany asany izany. Ka lasa mpanarato olona izy ireo. Tsy trondro intsony no ratovin'ireto mpianatra ireto fa andeha hanarato olona, andeha hitaona olona ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, tsarovy fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra ianao. Efa nantsoin'Andriamanitra ianao, koa meteza anara-dian'Andriamanitra. Ekeo ny antson'Andriamanitra izay miantefa aminao ankehitriny. Dia mahereza ry havana, ary aoka atoky ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra isika. Koa etam-pamaranana ary, ny avatry ny tenin'Andriamanitra ho anao dia ny hoe mazotomian'ny tenin'Andriamanitra. Ataovy zava-dehibe eo amin'ny fiainanao ny famakinao ny tenin'Andriamanitra. Ny fianonao ny toriteny, ny fampianarana maro isan-karazany. Satria ao anatin'ireny no hitenenan'Andriamanitra aminao. Ao anatin'ireny no hanehoan'Andriamanitra zava-mahagaga aminao. Ary raha mahatsapy ianao fa nandray izay zava-mahagaga tamin'Andriamanitra, raha nahatsapy ianao fa tena nandray are-pahasoavana tamin'ny alala izany tenin'Andriamanitra izany, dia aoka tsy ho adinonao fa tokony hatsapy ianao fa tsy mendrika eo anatrehan'Andriamanitra. Mpanonty ianao eo anatrehan'Andriamanitra, koa aoka hibebaka eo anatrehany. Ary tsarovy fa tsy ho avy antso-marina ny tompo fa ny mpanonta hibebaka. Dia maneke ny antsony ianao na dia mpanonta aza ho mpiara-miasa aminy. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, hitoetra aminao an'izany tenin'Andriamanitra izany, fa ho an'Andriamanitra kosa ny voninahitra. Amen.
manoloana izany tenin'Andriamanitra voarentsika izany ry havana dia andeha hiara ivavaka isika. Ry Jesosy Kristy tomponay io, renay teo tokoa ny teninao izay nentin'ny mpanomponao nozaraina taminay tsirairay avy. Fantatray ankehitriny fa mila dingana maromaro mba azahoanay ny fanjakan'ny lanitra, nefa anisan'ny mba katsahanay fatratra ny aina amin'ny fahasoavanao, ny famindramponao, ary indrindra ny mba handovanay ny fanjakana avy aminao Jesosy Kristy Tompo. To ho sarotra aminay tokoa izany raha toka tsy mandalo ireo dingana maromaro izay no tany saina teo izay dia ny fahalenana amin'ny teninao. Efa nafaranao mandrakariva fa tokony ho liana amin'ny teninao izahay. Efa nafaranao mandrakariva fa tokony roso lalindalina kokoa amin'izany teninao izany izahay. Ary rehefa mby amin'izany izahay dia raisinao tokoa tena mpiara-miasa aminao ka lasa ho mpanarato olona indray fa tsy ho mpanarato amin'ny asanay andavanandro intsony. Tompo, toy indraindray nefa izahay tsy liana, to tsy taitra fa na maheno ny tenin'ny soratra masina aza ka maheno toriteny dia toa ahodinay ny sofinay. Ary raha lava loatra ny toriteny indraindray dia to mimenomenona izahay. To tsy taitra koa izahay andalina ny soratra masina avy aminao, andalina ny teninao. Fa raha sendra mamaky baiboly azy izahay ka sendra ny hevitra sarotra dia to tsy mitady olona hanampy anay kory amin'izany mba handika mazava izay teninao, ary tsy mitady diksionera kory azy izahay indraindray fa akombonay ny baiboly satria sarotra ny teninao. Ary dia tsy mihinana ny ventikanina avy amin'ny teninao ny fanahinay, fa mbola mijanona amin'ny ronono mpanahy foana ry Tompo. Dia tsy ho tanteraka aminay mihitsy ny hanarato olona raha mbola izany no fihetsikay. Koa indreto izahay ry Tompo, matahotra sady malahelo anatrehan'izany teninao zany. Mamindrafo aminay ry Tompo ary mamelany elokay. Fantatray fa tsy mitana alahelo aminay ianao, nefa kosa tao amin'izahay mba tsy hanararoatra izany, tao amin'izahay mba hibebaka marina, mba hayanala ny fahotanay aty anatinay manoloana ny teninao. Indreto ary izahay manantona anao, mitondra ny anaran'ny zanakao lahy tokana dia Jesosy Kristy. Mamindrafo aminay ry Tompo, tario ny fonay ahaizanay mibebaka marina aminao, ary dia mamelany elokay. Tantano izahay mba hiara mandeha aminao, ary avaozy tokoa ny fanahinay, ary dia mba homenana ny fanahinao masina aty anatinay. Angatahanay izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen.